Manitsana ny felana ny alohan'ny ririna. Ny hintsana ny rarina amin'ny paraparararo. Ny raraka ny vony, ny loko no fihinana. Vony tsiry indray hoaina mangano ana. Ny bitsika ny alina ny andrandra volantsinana rehefa mbanandaro maizom-bolana aminy. Ny trotro ny avelo sy ny aizim-pahanginana vao tojo ny rahirany feno mana mamy. Namoy ny volon-danitra madera sy marevaka ny loasahan'ny antsa nandalo faravana vao tojo ny masoandro balika ny tanteraka. Ny fona koa rahavako mizotra ny lalamben'ny velona manaraka ny soritra nombany ny iovana vo afaka hisitraka ny hasambaran'ny elona.